Falmera patika retraretra any Madagasikara sy aty velany androany fahena ny volana septambra 23 sy 2000 azafady fa valo ny volana septambra fa 23 sy 2000 efa mandiso daty koa izay mitovy amin'ny tafika hoe fahena du 6/6 fa miala tsindrindra eto amin'ny eto anoloanany fitsarana sofwork carte crown carte sofwarka izahay androany nanomboka hatramin'ny maraina izay no tetia zao izay vao vita daholo ny zavatra rehetrarehetra nefa nisy fiandrasana lavabe inona moa izany no ampitaiko aminareo fa dia hoe nanahoana ny fitsarana atao ny seho fitsarana izany Ramatoa Romivos Andrianarisoa sy ny mpiara-miombinantoka aminy Philippe Tabouto dia samy mbola voatazona ny amponja moa izy ireo ary samy manana ny avokany teo ihany koa ny mpitory izay NCA ny National Crime Agency oui izay izany no anisan'ny manenjika azy ary James Field no témoin sady mpitory parti civile ao anatin'ny raharaha ny anazavako an'izany aminareo dia hoe miandry tsika androany inona ny fandehan'ny audience tsara aloha manamarika fa ohatra ny fitsarana rehetrarehetra dia tsy voatery hoe ho tsarana androany izy fa ny fomba fitsarana ty amin'ny tany miteny anglisy na ny common law dia tsy tena mitovy amin'ny any Madagasikara hoe mandeha fitsarana voalohany dia vita fa androany izany dia nanontaniana izy ny ianao dia ampangaina ho tamin'izao andro izao dia nitonoana teo ilay andro sy tamin'izao ora izao dia nanandrana nakavola tamin'ny orinasa James Field izay nangalanao 250,000 livres ary nanandrana ihany koa niditra ho actionnaire an'izany orinasa izany mba ho solo na hoe ho sanda ny fanomezana permis d'exploitation anio orinasa io ny tsara mariana tsy romy no afaka manome permis d'exploitation raha ohatra izany izy ka raikitra le fifanarana dia mpanelanelana izy hitondra andreo olo-reo any amin'izay mpanapa-kevitra dia ny filohan'ny repoblika sy ny minisitry ny minina ary ny ao amin'ny omnisa izay lazaintsika ihany hoe misy directeur général ny groupe sodiata izay andravatomanga dika an'izay izany dia voasarika na lavitra na akaiky ao anatin'ny oraraha io izay tena tompona andraikitra afaka manapa-kevitra fa saingy moa izany atreto dia atreo amin'ny Romy Voice sy Philippe Tabouto ny tratra teo amin'ilay fangalana podivana fangalana kolokolona fangalana an'izay vodiondrombaritra ozy izy aho hoe mba hahafahana mitondra an'zareo eny amin'ny filohan'ny repoblika tsara mariana fa io orinasa James Field io dia efa orinasa nipetraka tao Madagasikara nanomboka tamin'ny 2008 no nahazo permis d'exploration na hoe fahafahana mijery hoe aiza daholo no nisy an'ilay zavatra tiany hotrandrahana 2008 no makaty amin'izao 2023 zao izany hoe 5 ambin'ny 10 taona teoriana mbola tsy afaka mitrandraka izy dia eo amin'izay izany natonga an'zareo ny tady fomba hoe inona no ahafahantsika mahazo an'izay permis d'exploitation izay itsika ao Madagasikara nefa milaza miara-mahita fa tsy maintsy mandeha amin'ny lalana ambanin'ny tany ianao raha ohatra ka te azo zavatra ohatra izany dia ty izany sendra ny lalandririna zareo sendra n'izay nahay an'azy olona avy aty a Londres no ny fampiraraha taminy ka dia izao ny fandrian'zareo izao ary dia tratra tao anatin'ny fifampirarana ny fitakinan'izany vola sy fitadiavana n'izany hoe ataovy actionnaire à 5% tao amin'ny orinasa James Field zany ny fandehan'ny fitsarana androany izany dia rehefa nitenenan'izay Romy dia nilaza izy hoe
nantanini ptarizo yenao zani apangaina una na wanzososowa aona ni afali na wanzai tena malizwe love kufiapangana na nawe je déclare non coupable nawe I plead non guilty 16 zavatra teneny neny Philippe Tabuto ndray dia nangataka ny mpisolovava azy hoe mena herinandro aloha izay eritreretana na hoe kenaina tsy ny fiampangananay dika an'izay zany efa misy transaction atao ao ambadika ao a fa neny Romy zany efa nylavi ny transaction ary neny Tabuto zany mbola misalasala izy na anaiky na tsy ilaza hoe ekeko fiampanganana dia herinandro izy izy nangatany a amin'ny le 15 septembre zany amin'ny verina ty amin'ny fitsarana I Philippe Tabuto ahenony ny fitsarana anazy hoe miplaide coupable izy sa miplaide innocent izay aloha zany ny androany rehefa hoe miplaide innocent ianao a dia tsy hoe tonga dia milaza zany fitsarana fa tsy meloka ianao tsy atompoko rehefa tsy manaiky an'ilay transaction ianao a dia ozy izy ny procureur hoe tiara ny plan de ino moa zany calendrier d'audience ary amin'ny 25 septembre dia aiza moa azafady le 25 septembre octobre novembre décembre ireo zany a misy audience anankefatra izay homeko anareo mindalana eo ilay daty fa ary anatin'ny carnetako ary a no mandeha ny mise en état na hoe fifanakalozany plaidoire fifanakalozany taratasy ny ray miaro an'ny Romy ny anankiray mandetika any Romy avy ao amin'ny procureur sy ny NCA ary ny James Silda zany hitondra ny prof rehetrarehetra ilazana fa meloko Romy ary ny atao amin'ny fiarovana any Romy kosa dia ilaza hoe hitondra ny prof rehetrarehetra ilazana hoe tsy Romy no meloka fa olo lafy dika an'izay dia izao raha nanaiky avy hatrany izy ilaza hoe je plaide coupable dia izy zany nitondra an'la satroka dia tsisy olona hivoaka ntsony eo fa tonga dia efa zay zany ny transaction any dia ianao zany dia sasiana zao zao fa tsy izay no nitranga mbola andeha zany ny audience mise en état mandritry ny efa bolana dia amin'ny 6 février 2024 no mandeha ny audience de jugement ny aty zany tsotra ny any amintsika any Madagasikara mandeha ray andro na mandritry ny ora maromaro ela izy a fa ny aty dia quelque jour amin'ny 6 février io zany a dia mandritry ny 2 semaines ao arina ny 6 février ary pendant 2 semaines aorinan'io mandritry ny roa herinandro ao arinan'io a dia andeha ny fitsarana any Romy Voice raha ohatra moka miplaide coupable na miplaide non coupable I Philippe Tabuto raha miplaide non coupable izy a dia mitovy amin'ny Romy ho tsarana amin'io koa raha miplaide coupable izy a dia ny azy zany tonga dia mivoaka ny transaction amin'ny fiampanganana azy a ary tonga izy dia mahazo ny sazy izay ny fanarahana izy sy ny procureur miandry an'izay tsika fa neny Romy ny tena miinteresse atsika hoe rehefa tsy ny aiky izy zany hoe tsy meloka rehefa ny aiky izy rehefa tsy ny aiky izy zany hoe meloka dika an'izay a dia ho intéressant le audience satria tsy maintsy izany aprofo a par tous les moyens hoe za ny rahana za tsy zany naka an'io volo io tsy zany naka an'le 5% fa ihanina naka an'izay eo zany tsika dia tea mila manaraka an'le amin'le 6 février io hoe inona zany fandehany ohatra an'le procès raha na ohatra nareo na nijery Netflix tsy haiko nareo Madagasikara raha nahita ohatra an'le procès amerikana sy aty amin'ny anglisy a ohatra ny procès any iza moa ty Johnny Depp sy iza le vatiny talohina ohatra reny no ohatrandreny ny zavatra itrangy tsy adidi tsony ilay anarana satria tsy politika ilay izy dia tsy adidiko ilay anarana fa ohatrandreny ny zavatra itranga mandritry ny roa herinandro eo zany a dia misy détail a croustillant ozy izy ny fitenenana zay a izy zavatra marobe hivoaka satria izy hiaro tena ny procureur sy ny avocat ny
ny mpitory andetika anazy ary tadiny témoin sy ny zavatra rehetrarehetra afahana mandetika anazy mety ho voantso alabarany témoin rehetrarehetra na mety hivoaka daholo koa ny profo sy ny charge sy ny andisy rehetrarehetra Amber Heard misaotra indrindra re azafady fa izay ilay anarana dia amin'io izany a ho arahantsika fa eo anelanelan'izay a dia miandrintsika hoe inona ny tranga mandritra n'izay 4 semaine zay tsy nisy fangatahana liberté sous caution intsony androany a satria eninay teo zany hoe efa nangataka izy tamin'ny voisy voasambotra tamin'ny fisamborana azy iny a dia nolavy ny fitsarana avy hatrany ny demande de liberté sous caution satria voalohany indrindra hoe atahorana hitsoaka izy a ary faharoa gravy a no hiampanganana azy satria crime gravy amin'zareo zany resaka corruption zany a dia tsy ekeny izay fandehany ny nanatrika teo zany a dia malagasy marobe mihitsy avy any a avy any amin'ny avy eto a Londres sy avy amin'ny firenena eropeana manodidina sy avy any Frantsa izay moa zany avy any Frantsa anisany a tsy ombiny salina dia nitadiavan'zareo salina ngetangeta izahay teo amin'ny 50 teo angamba anisanay teo a dia mbola misy miampy a ny fianakaviany Romy vitsivitsy sasany tsy tafiditra ntsony a fa dia izay tao anaty salina ny tafiditra dia ny sasany ny andro teo ivelany izay nyfandehany a dia inona koa nanatrika teo ihany koa araka ny teneniko a ny NCA a dia ny solotena ny James Silda ary solotena ny nisy organisme manao investigation mikasika ny corruption spotlight izay ny anarany a izay maharaka tsara ny tiraratsy ary ny fandray taminay mivantana mba hifanakalo ny vaovao sy mikasika an'io raharaha io journalista be dia be koa ny tao a efa ho tsy haiko folo mahery a izy tao a misy le monde financial time Mediapart zareo aloha zany nyfantatray a fa ny sasany a journalista anglisy dia ny fanakalo tamin'ny journalista teo ihany koa izahay a ary ny RFI le monde ary jeune afrika dia nyfampiantso taminay ihany koa ny fanome vaovao avy aty izay zany nikasika an'izay ny raharaha romivosa izay mbola mitohy a fa ometsika miadana eo satria efa nyfandamina zany izahay tatia hoe zareo za eto atoerana no anatrika ny audience sasatsasany mba hifanomezantsika vaovao tsy tapaka ary amin'ny le sisy sika manakavy totina ty indray a na dia feny indray ara salina anatrika an'le débat mandritriny roa herinandro ao anatin'izay roa herinandro izay no ahitantsika iza daholy ny olona ho atsona itémoigner contre an'y Romy na itémoigner pour an'y Romy ilazana fa meloka izy na tsy ohatran'izay ko neny Philippe izay ho fantatra amin'ny afaka herinandro na iplaide coupable izy na iplaide non coupable ihany ko izay zany fandehany a ary dia isaorana anareo nanaraka efa tototra message afa zao vao afaka manazava dia mboraha ohatra mbola misy zatra tianay azavaina aminareo a dia omena ihany ny resaka hoe tsy nakasary nganareo ho tsy nakafeo tadidio tompoko fa ny audience eran-tany a tsy azo filmena raha tsy hoe efa nahazo alalana tamin'ny fitsarana tsika sady tsy nangataka lalana no tsy angataka lalana no tsy manana angataka manana intention angataka an'izay alalana izay a fa dia tsy maintsy hoe tantaraina ohatra izao zany no atao any izay na tonga ny olona be diaibe tonga tatia mba tsy ho tantaraina fa mba tena ho ahita ny masiny a dia izay tsy azo atao ny makasary ao a ary nareo izay nahazo ny sarinay tao anatin'ny audience hiangaviako mba aprimo aloha le sary a fa aleo rehefa vita ny audience antsika amin'le sisy le deux semaine après voaka ny didy a izay nareo vao mamoaka andreny a tao souvenir izay zany fa manentana trany ny olona ny malagasy rehetra izay
eto Frantsa sy eto Londra sy manodidina ho tonga rapitso rapitso amin'ny roa amin'ny manomboka amin'ny roa ora eny amin'ny place de la République isika anao manifestation. Inona moa izany atongavantsika eo? Voalohany indrindra tsy eketsika hoe olona tsy malagasy milatsaka hovidiana dia Andry Rajoelina tsy manaja tena izy, tsy manaja maha malagasy antsika, tsy manaja ny razambeny malagasy. Izy no niteny hoe nanda tsy akany nationalité frantsay, hitazona ny nationalité frantsay ny dadany noho ny fitiavan-tanindrazana. Nahoana izy no naka indray zany nationalité frantsay izany ozy izy aty aoriana de avy eo izy mbola ilaza hoe aza mbola hitondry? Non. Ary tokony hiala izy, tokony hametra-pialana izy rapitso, tsy tokony hiandry hoe voaka valiny asese fa tokony androany alina a zero heure ohatranyireny amin'la réveillon ireny a dia mametra-pialana Andry Rajoelina raha alina. Raha ohatra izy ka mbola mana fahendrena jeu tout fort hoe manana an'izany izy a dia mametra-pialana, fa raha tsy manana moa izy a dia isika ny mahita azy eo a fa tsy avelantsika anjakazaka amin'ny lalàna izay fa hitsakitsahany ao Madagasikara izany Andry Rajoelina izany. Miandry koa isika satria nametraka fitoriana eny anivon'ny HEC a ireo candidat à la présidentielle izay ao anatin'ny collectif de candidat izay ilatsaka tamin'ity 2023 ity. Nametraka fitoriana pour invalidation ny candidature ny Andriamatoa Andry Rajoelina 2023 ireo antoko ireo anisan'izany ny tim ny HVM sy ireo izay ao anatin'ny collectifa izay nanao soni omaly tamin'ny communiqué izay nalefanay aminareo iny. Dikan'izay dia izao, ao anatin'ny 24 heures androany sy rapitso tokony milaza ny HEC hoe ato ny fandiniana ny candidature ny Andry Rajoelina fa andeha angataka ny fitsarana ambaratonga voalohana tribunal de première instance izy ireo mba ilaza na miatra na tsy amin'ny Andry Rajoelina ny article 42 ny code de nationalité. Tsy maintsy manao an'izay ny HEC, tsy ao anatin'le hoe afaka manao na faculté na hoe izay tiany nataony, tsy maintsy manao an'izay ny HEC. Raha tsy manao an'izay izy a dia tsy misy maha HEC anazy a, fa tsy haiko hoe inona ny anarany, anjarantsika ny renome an'le HEC. Rehefa tsy hanao ny asany koa izy a dia dégage. Rehefa tsy hanao ny asa, rehefa tsy tsaraky ny rariny sy ny lalàna sy ny lalàm-pandrenana ny HEC dia miala teo, ary tsy miala teo fa esoro teo. Farany, raha sanatrian'izany ka lazain'ny HEC hoe mbola ara-dalàna ary mbola valable ny candidature ny Andry Rajoelina satria nisy olona tsy matahotra ny Andriamanitra tahorantsika ary tsy matahotra ny tsiny, tsy matahotra ny vahoaka izay tompony fahefana, dia mbola nanome an'izany certificat de nationalité izany a dia mandika lalàna ny HEC ary dia rapitso eo amin'ny place de République tsika manohy an'azy a fa manomboka eto dia tsy tokony isy anaiky intsony hitsakitsahana ohatr'izany a ny lalàna malagasy a ny matanytan-dalàna Madagasikara, ary tsy manaiky intsony isika ho ataon'zareo etraketraka ohatran'io a ny lalàna rehetra misy ao amintsika, tsy mila vaza ilatsaka hitondra antsika. Izay izany fa dia rapitso ny fotoana dia misaotra betsaka antsika rehetrarehetra. Mandra-piona indray.